Chauffeur matsaka, manakarama matsaka foana. Dia mbola efa nanao demande ihany ve nareo zany sa hoe ahoana moa? Efa nanao. Efa ela aloha no nanao e, angamba, fa angamba hoe mahatonga an'ilay izy hoe mbola tsy nanao an, ilay hoe tomanana tena mbola tsy ao anatin'ny mihitsy. Dia izay no mahatonga anah miteny hoe adinony ilay resaka rano. Aa, mila tsotra io voaray. Eny ho'a, k'izay ny atao hoe enti-manana. Inona ohatra? Sakafo dia ny voankazo sy ny legioma. Zay. Bebe nga miery mihinan-kena? Ah, ny hena indray isan-kerinandro ihany, tamin'ny hoe alahady. Dia elalela fotoana koa mba rehefa manimanina dia mba asiana mihinan-kena kely ihany. Fa tia hena? Tia hena mihitsy fa tsy dia mihinan-kena loatra. Tsy maharaka an'izany koa ny volan'ny tena. Izay efa Be dia be ny te hanampy an'i Bebe amin'ny le zavatra niseho tamin'ny télé tamin'le resaka le hoe tamin'ny tady Isiaka sady mbola mikarakara ny zanaka anankitelo vavy tsy salama. Dia be dia be ny te hanampy an, dia amin'ny anaran'iza no itiavan'i Bebe handefasana an'le vola raha misy hanampy? Irène ihany, izy no manam-potoana. Izy no ankopilin'ireo fianakaviana rehetra eo, ndana re ry Irène ataovy izao. Ndana indray ry Irène ataovy izao. Zay. Eny ary.